Salamo faha-60 Ho an'ny mpiventira. Al Shoshanedot. Miktama nataon'i Davida. Ampianarana. Fony izy nanafika an'i Mezopotamia sy Arama-Zomba tamin'ny niverenan'i Joaba ka namelezany ny Edomita, 2000 amin'iray alin-dahy teo amin'ny lohasahan-tsira. Andriamanitra ô, efa nanary sy nampihahaka anay Ianao. Efa tezitra Ianao. Velombelomy izahay. Efa nampihorohoro ny tany Ianao ka namaky azy. Amboary izay rava aminy, fa mihozongozona izy. Efa nampahita ny olonao zava-tsarotra Ianao, ary efa nampisotro anay divay mampiraikiraiky. Efa notoloranao faneva ny matahotra Anao, atsangany noho ny fahamarinany. Mba hahafahany mahalala Anao, dia vonjeo amin'ny tananao ankavanana aho, ka valio. Andriamanitra niteny tamin'ny fahamasinany hoe, Hifaly aho ka hizara an'i Sekema, ary ny lohasahan'i Sokota horefesiko. Ahy Gileada, ahy koa Manase, ary ary ny lohako Efraima, tehim-panjakako Joda. Tavin-dranoko fanasana Moaba. Edoma no anipazako ny kapako. Mihobia noho ny amiko, ry Filistia. Iza no hitondra ahy ho any an-tanàna mafy? Iza no hitarika ahy ho any Edoma? Tsy Ianao va, izay efa nanary anay, Andriamanitro ô? Sady tsy nivoaka niaraka tamin'ny antokon'ny miaramilanay, Andriamanitro ô. Vonjeo amin'ny mpandrafy izahay, fa zava-poana ny famonjena ataon'ny olona. Andriamanitra no aherezantsika, fa Izy no hanitsakitsaka ny fahavalontsika.